Faly miaraban'ny fiangonana ry havana. Manonona aminareo ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Amosa toko fahadimy. Amosa toko fahadimy. Dia raha antsika mamaky aloha ny andiny fa valo ambin'ny folo. Mba zava marina ao an-tsaintsika ny afatr'Andriamanitra ry havana. Amosa dimy valo ambin'ny folo dia raha antsika mamaky mafy amin'ny anaran'i Jesosy. Lozan' izay maniry ny andron'i Jehovah. Ataonareo inona moa ny andron'i Jehovah? Dia aizina fa tsy fahazavana. Ry havana malalo. Toriteny natao ho an'ny olona izay maniry ny andron'i Jehovah ty toriteny ity. Toriteny natao ho an'ny olona izay maniry ny andron'i Jehovah. Ho antsika kristiana moa izany hoe izay maniry, ary araka ny liturjia mpandraisany maniry ary mitalao fiverenan'i Jesosy. Izany ve ianao ry havana? Mitalao marina ny fiverenan'i Jesosy ve ianao hoe? Mitalao marina ny fiverenan'i Jesosy ve ianao hoe? Ary izao fampitandremany Amosy amin'ny Israely eto dia hoe nareo ozy izy, nareo maniry ny andron'i Jehovah fa sao dia diso hevitra ianareo a, io andron'i Jehovah io anareo dia andro maizina fa tsy fahazavana, andro famaizana fa tsy andro fifaliana no nitoetra anareo. Izany fiverenan'i Jesosy izany ry havana ho antsika hisotro fitiavana sy ny hafa. Sao dia andro maizina fa tsy andro fahazavana. Dia tsika andiny tenana, andiny tena ry havana, ary ho tarihan'ny fanahymasina mba hanova izay tokony hovaina, mba tena hoe ho andro fifaliana izany fionana amin'ny tompo izany fa tsy andro fahatezerana na faharavana. Hoa na ho anao toriteny natao ho an'ny olona miandro marina ny andron'i Jehovah. Inona raha no afatra ho antsika anio maraina? Le afatra ho antsika anio maraina dia le afatra nataon'ny zanak'Israely, nataon'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny Amosa ho an'ny Israely a, dia izao leo Andriamanitra. Ahoana hoe leo Andriamanitra? Sofa i Amosa no miteny izany ry havana. Fa raha zanga manteny izany dia hoe io indray pastera mantavava loatra io pastera io. Leo Andriamanitra voalohany indrindra hoe leoninina izy, leoan'ny andro firavoravon'ny Israely. Dia ny izy jerentsika ny Amosa dimy raika amby roapolo irahantsika mamaky amin'ny anaran'i Jesosy. Halako eny lavitro ny andro firavoravonareo, leoan'ny andro firavoravonareo a, leoan'ny andro firavoravonareo a. Misy fety vitsivitsy maromaro tao amin'ny fiainam-pinoana Jiosy ry havana, fa ny lehibe indrindra dia klasina hoe andro firavoravona. Ary miisa telo ireo andro firavoravona ireo. Fety lehibe indrindra amin'ny kalandre liturjika Jiosy a, ny andro firavoravona misy anankitelo izy ireo. Ary ireo anankitelo ireo mifankalazany Israely, ireo anankitelo ohatra hoe leo a ny andro firavoravonareo a. Dia nge jerentsika izany hoe Andriamanitra leo izany raha dinihana raha malefaka izany teny izany a, ary ny marina tsy misoratra ato izany hoe leo izany fa mba hamora fotsiny ilay hoe leo
eo amin'ny andiny faraika amby roapolo de hoe halako eny lafiko, halako lafiko. Ny tapany faharoa amiraika amby roapolo, ary tsy hohanitra ankasitrahan'anitro ny fivorianareo masina, roa amby roapolo, na dia aterana anateranareo fanatitra hodorana sy fanatitra hohanina zaho dia tsy sitrako izany. Ny zanak'omby fahaterinareo fanatim-pihavanana dia tsy hojereko akory. Telo amby roapolo, hatsaharo ny filaonaona ny tsiranareo fa marenina izany. Leo ny andro firavoravon' Israely, Jehovah ry havana, leo tena leo. Misy anankitelo a reo andro firavoravonareo. Saivina kely ilazana an'le mazava-dehibe ny le matotra an'Andriamanitra sy le fihetsepony hoe leo e. Misy anankitelo reo andro firavoravonina firavoravona Israely reo a ao amin'ny calendrier liturgika jiosy. Voalohany indrindra paska, pentecosta ary fahatelo a fetin'ny taberna kely. Inavy le izy, paska, pentecosta, fetin'ny taberna kely. Avena farany a paska, pentecosta, fetin'ny taberna kely. Reo ny fety lehibe indrindra. Ny paska azo atao azo atao ny manazava adiny ray na adiny roa ny atao ny paska. Fa ny anazavana azy zao marainy zao dia hoe fahatserovana ny nanafahan'Andriamanitra ny zanak'Israely a tany Egipta. Zay le paska. Ny pentecosta dia hoe ho an'ny zanak'Israely a dia hoe fahatserovana ny nanomezana ny lalàna. Tsy misy olona afaka ka tsy handevozin'ny lalàn'Andriamanitra ry havana. Mampietrehitra any, tsy misy olona afaka ka tsy handevozin'ny lalàn'Andriamanitra. Zay ny nanomezan'Andriamanitra ny lalàna. Zay ilay amin'ny pentecosta ho antsika kristiana fahatserovana ny fanomezana ny fanahymasina. Paska, pentecosta. Dia fetin'ny taberna kely indray, io ny fety lehibe fahatelo farany andro firavoravona, dia hoe fahatserovana faolo-kandalo isika ety an-tany ety. Dia mandritra ny herinandro na valo andro ny Israely ry havana isan-taona amin'ny fetin'ny taberna kely io a dia matory any tokontany na amin'izao 2019 zao ary. Dia matory any tokontany izy a dia tanty no atoriany a dia tsy maintsy miseho a ny lanitra. Atserovana fa olo-kandalo isika. Dia herinandro manitsitra izy, valo andro izy mahatsiaro hoe io lanitra io no fitodiana destination finale ary an'ny tena fiainana. Mahafinaritra le calendrier liturgika. Ary reo andro firavoravona anankitelo reo zay ankalazain'ny Israely, raha ny marina ny fomba nankalazan'ny Israely azy no itenen'Andriamanitra hoe leo, tena leo ahy. Fa maninona izy ny leon'ny andro firavoravona ry havana? Tsotra ny valiteny. Leo an'ny andro firavoravonareo a satria leo an'ny fitsaram-belatsihy nareo a, leo an'ny hypocrisie religieuse nareo a. Leo a. Fotoana makotroka misika nge ohatran'izany keo e. Fety roa any amireo mbola tazontsika e, paska, krismasy, fenipoka ny trano fiangonana atraizatraizy. Ary eny cro de cona namanga anareo maninona ry pastera raha atao miditra indromo ny paska sy ny pentecosta koa ny krismasy koa. Makotroka le fety, mandeha ny procession, mandeha ny orkestra, mandeha ny dita ao anatin'ny liturgie sy ny tahaka izany. Fa leo an'izany fihetsiketsehana izany aho izy izy Andriamanitra. Satria fihetsiketsehana zany, hipokrizia zany, fihetsaram-belatsihy zany. Fa ahoana moa le fihetsaram-belatsihy ary? Matezitra an'Andriamanitra. Jereo eo amin'ny Amosa toko fahadimy ry havana, eo amin'ny andiny fa efatra ambin'ny folo.
de ozy izy hoe ny tsara nitady avo fa zany ratsy a avadiky ny Israely io fa tsika tsy malagasy tsy manao zany ny tsika indray a ny ratsy no tadiavo ny Israely indray ny ratsy no tadiavona fa tsy ny tsara nefa ny manao fiderana makotroka riavana leo an'izany aho izy Andriamanitra leo aho izy Andriamanitra eo amin'ny andiny fa dimy ambe folo ankahalao ny ratsy ka tiavo ny tsara ary aoreno a eo mpitsarana ny rariny aoreno eo mpitsarana ny rariny ingane ka tsy andrenesana atoriavana hoe mpivavaka samy ato any ka hoe nanana raharaha tany amin'ny tribonaly dia lalina pastera zahay tokony andresy fa ny tsindriny lay anina voloatran'izao lay anina lay mpitsara atao zay le hoe makaleo an'andriamanitra ryava leo izy jereo tsara tsy valabatra tsika fa eo amin'ny andiny faharoa mbe folo ny tapany faharoa mampahoro ny marina sy mandray kolikoly mandray kolikoly popoka lele fankalazanandro firavoravony olona mpanao kolikoly mandray kolikoly no miteran'andriamanitra leo an'ny andro firavoravonareo ahy ary ny zava-doza zava-doza de zao eo amin'ny andiny fahafolo a Amosa dimy folo a halany a eo mbavahady zay mananatra zay mba mananatra azy de halany zay mba miteniny marina de hananganany ady nefa avy eo anao fiderana rehefa krismasy paska sy pentekosta a leo tena leo an'izany andro firavoravonareo zany a leo an'izany hypocrisie religieuse nareo zany miady miazakazaka iakatra ety mpilipitra ety rehefa manatrakitra nefa ny ao apo araka le loanza teo mpiteny hoe foka ela zany tena leo a leo aho izy andriamanitra tsy leo anareo a sofa tsy leo antsika izy fa leo an'ny andro firavoravonareo aho leo an'ny hypocrisie religieuse nareo a atsaro zany atsaro zany jereo tsara ngely andiny fa dimy ambyroapolo hoe moa efa nanatitra fanatitra hoanina sy fanatitra latsadra hoanareo tany any efitra efapolo taona va ianareo taranak' Israely efapolo taona izy tany any efitra tsy nanao fanatitra ho an' jehovah fa le andro faravaravona fenona andro fenona fanatitra latsadra sy fanatitra isan-karazany fa fomba ivelany fotsiny zany anaronana le faratsy toetra fa inona ny zaranatranga tany any efitra tany any efitra ny zanak'israely ry avanao tenenin'andriamanitra hoe agosy de agosy tenenin'andriamanitra hoe adroaty adroaty zany hoe firenena feny fankatoavana tsy nanao fanatitra ho anareo a fa natoky tanteraka nareo ary nankatoha tanteraka zany ny olona ankasitrahan'andriamanitra anao fiderana anao fanompofivavahana anao andro firavoravona anatiny manana fo feny fankatoavana ry avanao na ira ohatra ninonao azy ianao ira ohatra ninonao azy ianao a anao zava-maneno ohatra ninonao azy ianao anao koraly ohatra ninonao ianao teneny jehovah leo an'izany iranareo zany a aoka atsaro finaonaona ny iranareo inganeky rehefa mijery any an-danitra andriamanitra ka mihira isitro isika isitro fitiavana mihaino ny koraly lato isitro fitiavana tsy teny izy hoe atsaro finaonaona ny iranareo fa makaleo a zay ny famarinana voalohany tinio ihany e tinio ianao zay hoe miandrandra ny andron' jehovah zany manko io fa raha tsy miandrandra ny andron' jehovah ianao a tsy maninona raha tsy mentoroteny ianao fa sao de hoe leo ny andro ny firavoravonao jehovah sao de leo ny hypocrisie religieusenao jehovah tsy miteny izy hoe aiza ny fiangonanao fa sao de hipokrita ianao ozy izy tsika hoe leo andriamanitra fahamarinana voalohany hoe leo an'ny andro firavoravona izy a leo an'ny
hypocrisie religieuse. Faharoa ry havana andeha vakitsika ny andiny fa enina amby roapolo. Tsia fa nitondra ny tabernakelin'ny mpanjakanareo sy ny fipetrahan'ny sampinareo ihany a nataonareo. Resaka sampy. Le voalohany a leo an'ny hypocrisie religieuse. Ny faharoa leo an'ny sampinareo a ho Jehova. Leo an'ny sampinareo. Leo ny sampinareo a. Listeny Amosa moa eo amin'ny andiny fahenina amby roapolo le hoe sampy, de hoe le manana endrika mpanjaka le izy, manana endrika kitana le izy. Any ankafa moa tena tononona ny anaran'le sampy. Fa reto zanak'Israely reto zany a mba araka hoe efa vahoaka ny fidian'Andriamanitra ary vita fanekena tamin'Andriamanitra, de loza mbola manaraka sampy, loza mbola manangana sampy ho azy. Zany nitenenan' Jehovah hoe tsy nitondra ny tabernakely ny mpanjaka anareo. Nareo ny nanorona mpanjaka ho mpanjaka anareo, zany efa ny mpanjaka anareo. Nanorona mpanjaka mpanjaka anareo ianareo, nanorona tabernakely ho an'ny sampinareo ianareo. Zany nareo reto leo ny sampinareo a e, leo ny sampinareo a. Any kafa moa any mideteronomy ihany de hoe lazaina koa ny zanak'Israely any deuteronomy efatra ny tononiko fotsiny le izy fa tsy mamakytsika fa mandehibe le fotoana hoe vavaka amin'ny lanitra reto Israely reto, vavaka amin'ny masoandro, vavaka amin'ny volana, vavaka amin'ny kintana. Ohatra antsika malagasy any zay le izy. Nanaraka Andriamanikafa zany fanampin'ny tombony antsika malagasy a sika vavaka amin'ny razana zay le izy. Leo an'izany Andriamanitra, leo an'izany Andriamanitra ry havana. Namanga indray mandeha ry havana de le madama zay sy ny zanany teo, tena nafinaritra le dinika tao am'le famangina. Ah, io zanak'lahy izy ohatra zao tsy teneniko le anina fa sao de fantatrareo ihanina zany zay le izy. Nafinaritra be le resaky le madama de milaza hoe zamako zao mpapastera, zamako zao de efa mifampiresaka antsika pastera fa zah ndray rehefa maraina zavatra ataoko voalohany a de mijery ny horoskopiko. Tena rava le charme, rava tanteraka. Aha, leo ny sampinareo a hoy Andriamanitra. Fandonga jerentsika ny sampy amin'izao andro faran'izao, ny sampy amin'izao andro faran'izao ao amin'ny Timoty faharoa toko fahatelo. Timoty faharoa toko fahatelo amin'izao andro faran'izao. De raha antsika mamaky a Timoty faharoa toko fahatelo manomboka amin'ny andiny voalohany a fa aoka ho fantatra ao zao fa ny parany any de isy andro mahory, fa ny olona ho tia teny ho tia vola. Tsambikiny amin'ny andiny fahefatra atsika mpamadika kirina mpiebebo tia ny fahafinaretana mihoatra noho ny fitiavana ny Andriamanitra. Atreo ny Andriamanitra na ny sampy a de ny zavatra ireketany fonao ray vanao. Ny sampy amin'izao farany andro faran'izao de ny tenanao any parany any olona ho tia teny, any parany any olona ho tia vola, any parany any olona ho tia ny fafinaretany a mihoatra noho ny fitiavana an'Andriamanitra. Tena leo an'izany a hoe Andriamanitra. Ary atsaro aloha ny andro firavoravona raha mbola hoe zany ny sampinao, atsaro e fa leo.
le fitiava tena le fitiavam-bola teraka hoe fatokia tena amin'ny reare hoe arrogance satria be vola za leo an'izany aho iandriamanitra le hoe olona mianina fotsiny le hoe mianina fotsiny dia olona manana auto satisfaction za zao za zao za zao mba efa dekona za zao mba efa mpiandry za zao mba efa pastera leo an'izany toetsainy zany a leo an'izany sampinareo zany a hoy jehovahandriamanitra ary sao dia anio nytoroteny farafanasana ferena amiko ferena amiko e ferena amiko e leo any sampinareo a ilaozy zany sampinareo zany verina any amin'ny amosy tsika mifamarinana fahatelo farany a ny andininy fa fito amby roapolo ny andininy fa fito amby roapolo amin'ny anaran'i jesosy ka dia hoentiko a ho babo any akoatrany damaskosy a ianareo hoentiko ho babo any akoatrany damaskosy a ianareo zao no lazaiko anareo jehovah leo aninona moa izy voalohany indrina leo an'ny fiatsarambelatsy ara-pivavahana leo an'la hipokrisie religieuse faharoa leo an'izy izy leo an'ny sampinareo aozy izy fahatelo rehefa iziriziry ianareo dia hoentiko a ho babo hoentiko a ho babo mampetrehetra le teny hoentiko ho babo any akoatrany damaskosy ianareo zay ry avan'andriamanitra rehefa manafay nisy fotoana zany a fahaizin'andriamanitra rehetra israely reto de nentiny ho babo a tao a damaskosy aloha fa mbola tsy niaino ihany nanamafy atoka a de hoe hoentiko ho babo a any akoatrany damaskosy ianareo zany hoe any babilona zany zay le izy israely leto a syria misy any damaskosy eto a de atia lavitra aty zany any atsinana syria lavitra any no anditondrako anareo ho babo ary zay ny fomba an'andriamanitra e anariny indray mandeha anao anariny indro ianao e ary de mia mafy de faiziny ianao ary mia mafy atrahany le famaizana ry avana aza miandry famaizana aza miandry famaizany vo hiala amin'ny samby aza miandry famaizany vo hiala amin'ny hipokrisie religieuse aza miandry famaizany vo hiala amin'ny kolokolo ry avanao na de le kolokolo madinika mazatra anao any mairie sy ireny visite teknika eriara so de tsy hidirana any an-danitra zany so de tsy hidirana any an-danitra zany ary ny zava-doza ry avana rehefa miteny andriamanitra hoe hoentiko ho babo any akoatra ny damaskosy ianareo de zao ekeko ngeo izy izy andriamanitra e fa ny devoly noho ny asa atao aminao na tonga anao anompo ireo sampy ny tany sainareo e fa zao ny safidy anompo sampy ianao de alefako ho babo any ami'ny tany jentilisy ianao de any ianao miara-manompo sampy amin'ny sampony jentilisy rehefa tsy mety anariny ianao zany ny teniny amosa ry avana zany ny teniny amosa tiatsika ry avan'andriamanitra ary ny zanaka tiany no anarina sy faizina samy manana ny zehetreritsika isika momba ny andro firavoravona fa zao araka ilay teny tamin'ny loange atao hoe fa zao ny lazaiko aminareo jesosy aoka tsisy iziriziry amin'ny heviny aoka tsisy iziriziry amin'ny heviny aoka mba hahenin'ny tenin'i jesosy isika ny teny atao tia mpilipitra ohatran'izao ry avana tsy tenin'olona anankiray tsy tenin'la pastera na la mpitondra fivavahana mitarika eo fa tenina mpitondraina avy any an-danitra ry avana ary ny tompony mbola miteny hoe zareo nkeraha amosa dimy amosa dimy efatra
tadiavoa de ho velona ianareo. Iza no tenenana hoe tadiava de ho velona ianareo? Ny olona maty ara-panahy. Maty ara-panahy izanyeo a, maty ara-panahy io satria leo an'ny fetsarambela tsy nao ara-pivavahan'Andriamanitra. Leo ny hoe tsy fankatoavanao isaritsaromana ny fanatitra sy amin'ny asa isan-karazana. Fa zao hoe tadiavo a de miverena amiko de ho velona ianao. Ary za de mahatoky sy marina fa raha meky ny fahotanao ianao de amela ny fahatosoanao a ary anadio anao amin'ny tsy fahamarinanao rehetra ho aminareo fahasoavan'ny Tompo. Amena.